Atâtea ori n-am pus poze, dar tot s-a luat fa de fa atunci la VIP zan de la stunga ne camarunea fara ori na cozana de taza na reveva fente na fente tera camitzo de lapa a de na sei na fir na nu ca sa tu cum tam rumu zan tam rei vum va bat mi tan rogu va o vela nu cu a de na atam na buteiaz de te na tastenim na tuca de eu zan de perna e anovani Thank you.
dia rufa tsirai loha dia izaosianao siafaka mifandao fa iray mandrakizay marina satsimana karamana zany dia zao manisa koa fatsikelo dia atagnanareo ny tanana sady mikikiky sika tena awa isa loha fa tsy zany ihany fa
Teo amin'ny sehatry ny rugby zay lalao zay fantatrareo taranja zay tena ankafiziko ihany koa dia sanga tamin'ny tantaran'i Madagasikara no champion d'Afrika isika tamin'ny baolina lavalava anany rugby tamin'ny taona 2020 sy 2021 sika rehefa miray saina rehefa miray fo ary rehefa manao ny ezaka rehetra mifanafy dia champion isika ekenareo mizanysa tsikena miray fotsika ka zao eto dia mangataka satria tonga eto zany champion d'Afrika zany mangataka aminareo ary zalahy miaraka amin'ny ekipa José Baitsangana ny ekipe nationaly malagasy zay champion d'Afrika tamin'ny taona 2020. Saloko tamin'ny zany andro zany fa sarotra tena sarotra ny niady tamin'ny nanobe nefa rehefa manana finoantsika tsy misy mahasakana antsika dia lasa champion d'Afrika isika tao anatin'ny zato taona no nisy ny rugby fa zay ntsika tamin'ny taona 2020 dia champion d'Afrika zay teneniko hoe rehefa miray fo rehefa miray saina dia tsy maintsy tafita ary apetra aminay ihany koa zany no fantatrareo ny tantara satria rehefa nilaza rehefa champion d'Afrika isika de nilaza tamin'ny ekipa hoe ozala ataontsika mba hiara-metraka ny tantara ny firenena dia napetratsika ny fanamby nanaboatra ny kianjany maki dia tsy teny afatsika rehetra miaraka milaza hoe vita ve zany sa tsy vita satria ny zavatra rehetra zay tenentsika dia ho atao ny zavatra olazaina dia fatena vity zany kianjany maki zany ankehitriny ary tsy vita le vita fotsiny fa to anatin'ny fotoana foy zany oa dia lazainareo hoe TGV aingam-pandeha marina tatsy marine ekena sa tsy ekena satria dia tao anatin'ny dimy volana dia vita izany kianjany maki izany mbola anapibitsaka anareo ary zalahy satria tiralahtsika mbola ho ataontsika champion d'Afrika rehetika amin'ny manaraka tsy hoeny zany fa iny koa tonga anampy anareo teo mantsy miteny namatsiteto hoe kamboty zay monsieur le président tsy kamboty nareo fa eto a mininina zavatantany eto a arifanatysetsy izao moa dia fafantatrareo fa nanoana sy manoana ary matoky ny fanatsanjahantena malagasy sy ny atleta malagasy ary mbola afaka manao avy zato hoe ny zavatra vitatsika hatramin'izay a teteza vita reko maikaka rehefaveo sahoana satria manana ny toerany manokana i Madagasikara ary isika tsy mba namany resy fa tsy maintsy mandresy ekena ve tsy namany resy fa tsy maintsy mandresy zaho dia miteny anakao fa ohatra ka misy fifaninana zaho matoa manao dia tsy maintsy mandresy fa tsy mba ho resy fay abon entendeur savu osy miteny vazaha zay tompoko lahy sy tompo vavy malatsika anareo a ankehitriny iresaka momba ny Madagasikara isika sy ny oavina ary iresaka ihany koa ny vina ho an'ny firenena ny zavatra rehetra atoboka no olazaiko ary ny marina rehetra no ambarako aminao androany no ambarako aminareo rehetra anamatika etona sy anareo ihany koa manatika ny tokantrano lava izay lalana mijadoko izay ary betsaka ny fanamby ho ataontsika hatramin'ny fahazazako a dia ka hatramin'izao fotoana izao dia miezaka ny nametraka zavatra tsara tamin'ny fiainana
tanana zatovo dia tsiky ny fandray sy ny fanerasera aman'olona mijery ny fomba fiainana sy ny fomba fisainana nafitraritra ny miaramiaina ny rehetra na teo amin'ireo sahirana zany na tamin'ireo olona sarangan'olona samihafa na ny hoe sarangan'olona ambony anany zavatra azo ilazaina azy izany no mampianatra aity sy anampiny hafa izany toetra zany no noetiko tamin'ny fiainako mandrakaka kehitriny hatramin'ny fatanorako dia mikasaka ny fahalalahana fahalalahana mankany amin'ny hafa fahalalahana miresaka sy miadihevitra amin'ny hafa ary rehefa tonga ny fotoana tsy fianarana tamin'izaho tanora dia mba ainareo hoe ihinany nataoko tsy ainareo fa ho lazaiko aminareo androany tsambaratena satria rehefa tonga ny fotoana tsy fianarana dia tapitra voatetiko ny elakelantrano rehetra teto Antananarivo ny elakelantrano ary tsy misy dia tsy nafantatra anahy hoe iny andrikely iny ozy izy nasasany hoe iny andrikely iny voatetiko avokoa ny tanàna besarety andravoangy ampasapito avaratoa ambanidi isotry 67 hectara atanymbe ambondro andoara eny atreny angovany manjakany atana izay tena nahalinana ny nandalina ny tantarany ny tantaram-pirenena indrindra ny tantarany mpanjakaray andrina mponimbelona izay a nanamarika manokana ary savoko hoetsy ny teny manao hoe tsy adidiko izao samy rery ny fanavotana ny tanindrazana fa adidiko izao sy anao izany teny zany no anisan'ny napirisika andray andraikitra satria te ampandroso sy anatiny tananako ao te hitondra ny anjarabirikoko amin'ny fampandrosoana ny firenena ary rehefa tonga ny fotoana tamin'ny taona 7 sy 8 arivo ka nylatsaka obeny tanàna aho dia tsaroko ary tsy ho adiniko mandrakizay ny fatokisana nomeny vaoka Antananarivo aho zay nandany ahy tamin'ny 24 desambra 7 sy 8 arivo tamin'ny saranisa be indrindra tamin'ny fividianana be ny tanàna nateteto Antananarivo tamin'ny tantarana Antananarivo satria dia nahatratra 70 isanjato kanefa noa samy manala ny fomba amampanao politika isika ka anka nylazaina hoe 13 isanjato mahery tamin'ny fomba ofisialy maro ny fahasorenana tamin'izany kanefa nyzava-misy dia fandresena foany zany sy ny sandohana akoa tsy nangalarina tokolatoa tsy ho ampivelively ny sorako ny sorana ny mponina ny Antananarivo ny safidy ahy hitondra ity tanàna mateo aminay ity satria izany ny fanomezana tsara indrindra tamin'ny tantarany fiainako fiainana politika zay nidiavina ary tsy ho voafafa tsy ho voakosika ao amboko rehefa napetraka afanaby ary aho rehefa be ny tanàna hoe anorona sy anangana ny lapany tanàna dia betsaka ny tsy natoky ary maro ny mpanatsatso svitsy ary tsy kily anefa fa nampanenjika moa manenjika foana kanefa nanana finoana tamin'ny tetikasa zay naroso koa napetratsika ny fanamby dia tratra ny tanjony ary vita somatsara ny hôtel de ville toplasakovary vidy zany hôtel de ville zany maso miara mahita isika fa tiny tena afatra lehibe tiako ampitananonareo ny ainako le teny manao hoe sambatra izay manome noho ny mandray satria ankehitriny na dia zaza no miasa ao amin'izany dia voaninahitra lehibe noho nahafara
nanangana izany lova ho an'ny renivohitra satria mendrika izany isika toko lasokovaty. Nefa fantatrareo ihany, fantatrareo ihany ny nanovana tamin'izany nanovana fahirana indrindra anatananarivo tamin'izay fonombeny tanàna. Na dia natao fahirana azy tsika tsy manakana antsika izany, ny anao ny soto, ny nanao an'izany fotodrafitra asa izany. Ny fasiny farisipo sy ny fandravatena izay nananako ihany koa no anisany nahafahako tamin'ny fatanjako, nanangana ny orinasako fonyzaho mbola asika ny fototoana monsy. Sarotra ny fanatanterahana izany satria mbola tena tsy mipaika loatra eto Madagasikara ny toetsain'ny tanora sy ny olona hoe misy tanora te hivoatra. Ny varavarana izay nidomiko tamin'izany dia nikatona avokoa. Izay olona manodondrana dosie dia niklase an'izany dosie izany avokoa. Noho izany rehetra izany nefa dia tsapako seky loatra ny fasarianana, lalovan'ny tanora maniry te anorona orinasa satria ny ainako izany. Ny zavatra lena ny tanora ankehitriny dia zavatra ny ainako ihany koa tamin'izaho sivy ambin'ny folo taona. Tsoko aminareo fa tsy mora no nijiafa, miainga tany tsy misy aho fa ny ezaka sy ny lofo. Ary izany ezaka izany, ny ezaka rehetra nataoko dia natonga anisan'ireo nahazo mari-pakasitrahana na trophée du meilleur jeune entrepreneur tamin'ny BNI, ny banque BNI zany, izay nahazahoako famatsiam-bola tsy misy zanabola tamin'ny taona telo sy roa arivo. Voatondro no ho meilleur jeune entrepreneur ihany koa tamin'ny Eco-Austral izay magazina manao anio aty amin'ny Océan Indien hatrany La Réunion, Comore sy ny nosy Maurice tamin'ny taona ray sy roa arivo. Ary rehefa voafidy ihany koa homme de l'année tamin'ny Midi Madagascar. Izaho dia tsy niasa, tsy tiako ny mipetrapetraka amin'izao, tsy ny lofo ary tsy mety amiko mihitsy ny mitazabofony amin'ny zavatra rehetra misy sy ny zavatra rehetra atao, na io amin'ny fiainana tavanandro, na io ihany koa amin'ny raharaha pirenena. Nakinana manokana ny resaka serasera ary izany no natonga nanao ny telesy radio satria mahafinaritra anahy izany, tsiko nyfampiresaka, tsiko nyfampizara, fampizarana tsara rehetra aman'olona. Nahalinany ihany koa ny fikarakarana lanonana izay natonga anao ho mpamokatra anisehoatsehatra na organisateur événementiel. Ary saroko fa teto amin'ity toerana ity no anisan'ny mikarakarako hetsika marobe ary mampatsiahy ahy zany androany satria isaky ny nanao lanonana mikarakara lanonana teto dia feny foana ity trano ity. Ary ankehitriny raha miverina eto a dia mbola feny koa ny trano na any ivelany na ny anao Madagasikara zay maniry anatika an'izao fotoana izao. Noho izany dia nitiako apatrapetraka ao anatin'izany rehetra zany dia olona tsotra bandy kely farak'izay tsotra manana vina fitandrava tsy mifanampy ary tsapaka ny fahasarana ny tanora ankehitriny, ary tsy ny tanora ihany fa ny mivoaka malagasy ihany koa. Rehefa nanjaka ny da ny jadona rehefa be ny tanàna ary niteraka savorovoko teo amin'ny sehatra ary ekonomika sosialy sy politika dia tsy nanany ambaamba aho satria raha mbola misy fiarovana ny tombontsoa amin'ny firenena, ny tombontsoa amin'ny Madagasikara dia tsy maintsy mijoro
Tin zuwa tanza tunza. Nana kuga zia, zamu titi na kuga zu. Tati zaku kara tika, tara zaku kuga. Arifa champion, tiva tiva ti, ifa champion ibiza ka. Ti miyakia, ari tima tawa kani fanaja na kuna amiza na amiza. Dia tao amin'ny tantaram-pirenena nefa ny an dia nyroso isika ary tamin'ny taona telo amby folo sy roa arivo mba hitsinjovana ny tombontsoa ambonin'ny firenena dia aloky nandevitra dia nanaika tamin'izany fotoana izany fa tsy ho kandida ho filoham-pirenena ary nanao fanondram-pahefana voalohany teto Madagasikara hitanabonga manine nanolotra lakile nanome lakile tamin'izany fotoana izany indrisy anefany fa fahadisom-panantenana ho amin'ny firenena indray no seho avy ankehitriny dia vo mainka tafalataka lala ao anatin'ny fahantrana ny vahoaka malagasy ahoana Walaitsikin fanazavanay anareo ka nitoetra teo amintsika ho an'ny fakiviny sapatsika ny avesatry ny fanagijana isan'andro isan'andro ny fanaparapahefana tsy lazainy intsony ao anatin'ny espitry ny fireneny ary tsy mahazo ny anjara masoandry nisy atokantrano manoloana izany toejavatra izany no mahatonga mijoro eto mijoro eto anatrehnareo androana hitondra fahazavana sy ny anjara masoandro isaky ny tokantrano ary ho ampiaritsika sady efa nampiariko le teny ny sokatra masina teny hoe reseo amin'ny sony ratsy ary zany de nlanareo fa ny ratsy de tsy maintsy ho resy ary ho resy ny fahazavana ny aizina tompolatovoary raha misy zavatra tena manoana ny foko dia ny fanaovana tsinitsinina ny ankizy sy ny fianakaviana amin'ny ankapobeany ary izany indrindra no mahasarypiaro ao rehefa ny ankizy no ajirina amin'ny ady lavolitsika satria ninoninona fanenjehana atao dia raha zany nieritreretinareo hoe ampemotra za tsy emotra amin'izany mihitsy fa vao maika amin'ny misy fezavatra tiako fampizarana aminareo ihany mikasika an'izany hoe ny ankizy tokony tsy ajirina amin'ny resaka politika satria zao tamin'ntaona sisoarivo ohatra renomeko aminareo rehefa andeha hitsoaka ny zanaky ny filoa teo aloha tamin'izany fotoana izany ka natenina helikoptera teny vato ka aka fiaramanidina ermorsus dia saika hosamborony tandro ny filaminana izay ny antso ao hoe tratranay reto monsieur le président ary tonga de hosamboronay kanefa noraraky hoe aza ampidirina amin'ny resaka politika ny ankizy satria rehefa filoham-pirenena ianao rehefa filoham-panjakana ianao dia miaro ny sotoavina miaro ny zanaka malagasy rehetra tsy akanaraka izany no atao hoe chef d'état fa nakeo mpanzay saiko na chef nybahana chef iny marina fa tsy marina oera izany no anisan'ny antony na nifasako ny fiaramanidina manokana naka ireo tovovavy malagasy izay niasa sy napijaliana tany liban ode dia tanyrazana tany taona raiky ambin'ny folo sy roa arivo nandefa fiaramanidina tamin'izany satria tsy keniny saiko
ny mahita azy ireo voatery ny karavinahitra ny velana na dia miatra manena azy tsapa fa rehefa tsy misy asa eto amintsika dia voatery miatrika ny fanadevozana any velana ny zanantsika ary etsy dia mbola tsaroko miteny ny reny izy ireo laza hoe misaotra anao zay président nanavitra ny eny zanakay tao anatin'ny fanagidzana ny finiko lerempianakaviana toy sy zare raha misy zavatra mbola azoko atao dia anao a ary anampanareo zany atao hoe homme d'état zany atao hoe chef d'état zaka ny foko ihany koa ny mahita sy mare ireo tovavy sy maintsy mivavy teny satria tsy misy asa sahopeto ny fitarainan'ny tovavy tany avatomandry miakatra teo ambonin'ny sehatra ary mikikiky mitomany hoe tsy very izany tia tsy maintsy mivarytena matoana ny foko izany trandro zany ary tsy izany trandro zany dia tsy tany avavaka tsy tany avatomandry ihany fa manerana nosy mihitsy ankehitriny tamin'izany any koa no nafahako nahalala mivatana ny zava-misy sy ny fitarainany sy ny zavatra rehetra iainany vahoaka malagasy andavanandro izany no fitsangan-javatra ary ny zavatra nataony zareo dia mizoro vavolombelona tsy nisy fiatsarambelatsy indrindra ny tanora zay milaza mitaraina mitomany zay nampahabary ny olana izay ombonana ary indrindra ny tena nafinaritra dia nanome sosokevitra izy ireo ny zavatra azo lazaina dia very fanambolavelona ny maro misy ary lasa fadiranovana tanteraka ny akamahontsika manerana nosy ankehitriny maro ireo tanora anaty fianarana nefa tsy mahita asa eo ihany koa ireo tanora marobe tsy ampy fiofanana tsapa ny fanatrana ny atsaina ny tetitety zay iainan'izy ireo isan'andro isan'andro hitaka ny olana mianjady amin'izy ireo izany rehetra zany no manjoro ny fianakaviana malagasy ankehitriny kanefa tsy ireo ihany fa eo ihany koa ny tsy fandripalemana zay aiainana isan'andro isan'andro zany moa dia efa manana ny fotsiny ekentsika ve raha amin'izao taona valo ambin'ny folo sy roa arivo iainantsika izao no tsy voaro ntsony ny sotoavina eny fa nahatra amin'ny finoantsika azy rariny ve raha hatramin'ny lakilosy any am-piangonana avy no angalarina ankehitriny lakilosy mpiangonana re tompoko no angalarina ankehitriny dia gage raha ary eto dia matsiaro manokana amin'ny tompokolahy mopera lucien jiva izay niaro ny lakilosy dia novonoany rojolahy sy ny fiantra tany antsoy ny pastera ratrano ary ny masera dia simba zomana mba tsy hotenenako ny fiteniny tanora hoe aolana tsy rariny any zany zao vaky ny finao ny masera tany a antsahatanteraka tany atsirabe io namaky ny gazeta rozy za hoe mba misy fony zany olony zany za aloha natratrako zany de hitakoa nanaovako azy mana no hitanareo nanaovako azy anolotra vaolana aminareo ary fa aveo fa vaky ny fo manoloana n'izany zavatra rehetra zany
dia mantantina no e massa sabe mantantina no e sambola mis panda cara veio do Madagascar bola mis panda cara veio do Madagascar quando vamos fabricar uma pantanina fuxa de vamos tudo no vale na sua malha na rua para mim vale só se marca com a minha pantanina na rua é anche ti. Antara dalam mereka misir, misbel fati palema, maaf aku benci nama, abis takaf malagas, misbel fambarina yang kita tanya nasa pasakan, abis universitet, misal abis tanoga, abis sekolah. Ma veio ver caramba, me sente se abrir a mapa pô, a rame ver a rua da camando vula, vota fita se fanar na paz da cara e pra mim se torcer, rame ver já, acha que é ver já, me sente rame se isso, ai bando da vaca, as casas de predicar, me sente paz da cara e tomar. Fainga no misete. Inga no misete. Inga. Freguen. Inga. Ye, rea. Misete, diazó. Interestas. Um kidnapping. Só que sabe, a minha roupa vem na razão, kidnapping. Tem na kidnapping no misete. Nah, nari jangan. Saya nak tengok nari mana yang ni lah. Saya pun mana. Saya nak misi dia pada pusat sini nak aku. Ufana nanas, ufat bar, ikul ikul, ufana nak kota parifar, cing dia sedih. Satu semangat zan, mana satu semangat ni? Zan zan apa begitu zan? Luyen asyiknya, apa urusan zan tu nak? Apa mis? Apa pak bulu? Uba pasir bulu, pasir semua. Siapa sih yang itu? Zan yang lain raya. Untuk kita zan yang satu ni, itu yang satu kene. Mana satu magne? Zan dapat misik. Angkat timas dia. Pada zaman itu ni, mazaka tak tiada kan kulkul. Kena mazaka tak tiada kan kulkul. Ang kulkul misya. Dia cue. Ia ni dia sahaja zakan fusinya. Fakannya melapak zakan. Kacanya fuktan. Cool, cool, tá bom, nós vamos chamar isso. Marna Satsumar. Canta, paga, de quatro barulho. Fatam na laná, desa muito em fudinha. Fatam, sim, fudinha. Fatam, fudinha na laná. Anca, no Espanol Gazeta, na em Nazanáue, meu senhor presidente, o time da mão fita no deputê, a Maricã. Que varina, que o que não é? Vida de vida. Já a lua, deixa a mulher de ser um vídeo, a mulher de ser um barco. Fata a lua de ser um vídeo, ser um barco. Mas não é isso, já a lua de ser um vídeo, de ser um vídeo, não se tirava na folha, na rua, não se tirava na rua, não se tirava na rua, não se tirava na rua. E... agora... ai, cachorro aqueles bolantu e tata, ilusa, é de espada do ar, o vida do deputê. Caneba, ele fala musmi e lalana, lalana seria a piscuta na titã sirene, se a pata tragonza, a tanga, tanga, pão, dó. Mis deputê mava, não tinha tanga. Mis deputê mava, até o homem tata com sirene, se a volua, mis deputê, na pedir, na tona, tem um custo.
dia ny hoe tena tany amin'ny assemblée nationale ny fivelarana dia hoe mivoaka gazety hoe nahazo 50 tapitrisa ariary avy ireo depute dia ozy izy le mpanao gazety avy eo lasa tany monsieur le président azoko mivarina inona ho amivariny azonao 50 millions d'ariary ozy zany vidiny depute anakitraky dia zao nantany tena velipahakaniny hoe mbola misy zeny solombavam-bahoaka mbola misy zeny mpanao politika azo otokisana sy tsy fidimbolana ka zao rehefa nandeha silara ny ampahany tamin'ireo depute a ozy za matsyan' zareo hoe tsinjovo ny vahoaka aza manaiky ny mena miravoravy anareo ary aza manaiky vidimbola dia misy depute anakiraiky zay ao izy fatany tonga izy taoampiasana dia nandoarika izy monsieur le président madoaka eto anatrehanao andohany izy izy fahoana ma misotran'andriamanitra ao izy izy fanaliko natao amiko ny vola tamin'ny sakosy dia tsy azo nyfakapanahy fa tsy nandraiky zay koa eto dia manasanareo depute tsy voavidim-bola zay a manana fitiavatanorazana vaitsangana amao sitsika tena bea tena tozovana ny depute zay a tsy voavidim-bola zay a tsy tanindrazana fa zao raha tiatsika androso ny firenena dia tsy maintsy miady amin'ny kolokolo isika tsy maintsy manova ny fomba fitantanana misy eto amin'ny firenena tokolasy tompovavy tadidio fa tamin'ny andro ny tetezamity no fotoana tena sarotra indrindra ny tantanana ny firenena kanefa niakatra folosanjato ny karama mpiasam-panjakana sy ny finiandina nandritra ny dimy taona niakatra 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 folosanjato satona na dia tsy nahazo fanampina dia nyivelany azytsika nandritra ny azy ny anatetezany tsy niaraka ny vidikena nanangana fidrafitrasa maro isika nefa voaketsy voafe dia mbalainy saratsainany raha isika zany no afaka amin'ny fe ny arenatsika dia ho hitanareo ny anaovako azy tamin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ohatra ny 1 euro 2800 ariary fa ankehitriny ny 1 euro dia efa mahatratra 4000 ariary ainareo ve fiatraikany zany ny fiainatsika andavanandro zany hoe ny ena telo amby efapolo isanjato ny vola malagasy dia nena andro tsika nena andro faraky zay eka tao anatiny izay dimitaona izay ka ny nosokomao aza dia eo amin'ny laharana iraisam-pirenena dia faharoa amby roapolo eo alohany madagasikara komoriana ne zany zareo ny komoriana ty mandroso madagasikara ekena fa tsekena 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 ny sainy zany eto dia mamilazanareo mba hijery manasanareo hijery ny carte du monde fa jereva
io ny carte du monde tsy nifonofofa io ny zavatra misy. Raha mijery ny carte du monde io isika dia mahita nosy comon ve isika, mahita ny nosy maurice ve isika, mahita ny sesiena ve isika? Lesy zany misy fetraraiky zany dia mandroso ny Madagasikara. Tsika ve tondrona ny comon ihany? Malagasy fampiangarova mandita azy, mahay malagasy sady vonona malagasy mandy very fanateniana, very fanambola velona ny akarahony malagasy ankehitriny. Avery mpanotaniana nyboaka malagasy hoe mbola misy ve ny vaholana? Dia mijoro amin'ny tenanareo hoe misy ny vaholana. Manontany boaka malagasy hoe afaka mpandrosoana aina ve Madagasikara? Eny, mahateny. Afaka atao firenena mahaleo teny ara-tsakafo ve i Madagasikara? Eny, mahateny. Tsy mendrika, tena tsy mendrika izao fanantrana lalina izao intsony ny vahoaka malagasy. Tsy voahozona isika ary tsy natao aharitra mandrakizay izao toejavatra izao. Ohatra ny fery io misy toy anova za tsy teny, ohatra ny fery, ny fery tsy maharitra mandrakizay fa rehefa mikaty io dia sosoanatsika marina sa tsy mari. Hoalaintsika iny ka izany ny mahatonga antsika mantsy tsy maintsy mijoro satria fahatosoana eo anatrehan'ny tantara sy ny taranaka faramandimby ny tsy mandray andraikitra manoloana izao lozany tatao izao. Tsy ho avelam-piaina ao anatin'izao fanotrana lalina izao ny malagasy ary ny teny mafy ao horehan'izao tontolo izao hoe tsia tsy azo avela iaina ao anatin'izao toejavatra tontolo ny malagasy tompo lafivoara. Manoloana zany rehetra zany dia ajidy ny tondra vaholana. Izany indrindra no antony nametrahako ny initiative pour l'émergence de Madagasikara izay sehatra iray mampivondrona ireo manam-pahaizana manokana na avy any ivelana na avy eto an-toerana. Ireo mpiara-monina rehetra na ara-bola na ara-stratejika izay efa vonona ny anampy antsika, ireo tsara sitrapo rehetra dia hitondra ary hitondra ny vaholana ampandrosoana any firenena ao anatin'ny fotoana fohy. Ny UEM ihany zay tao dia milaza aminareo fa ny UEM ihany no vaholana ho an'ny Madagasikara. Ny UEM dia hitondra hevi-baovao tetikasa matipaky lanasa manara-penitra izay tondra ny fampandrosoana aingana sy maharitra izay misy fiantraikany ny vatana isaky ny tokantrano, izany hoe amadika ny vina ho asavaingana azo fampahitanana sy tanterahana tsara zany tobokasy tokovasy koa raha misy fanariana ataoko ao am-potsika rehetra tokony horazaina amin'ity andro anio ity dia mba ho anisan'ny firenena mandroso indrindra aty amin'ny rano misy ny indianina sy aty afrikany i Madagasikara. Raha ohatra ka zany koa fanarinareo a dia lazao hoe mitanteraka ny zany ataovy marobe, ataovy marobe, ataovy mafampia tsy zava-mora nefa zany fa apetraka ny fanampy ary tsy maintsy hotratra ny tanjona tompolahy sy tompovavy. Resy lahatra aho, resy lahatra tanteraka amin'izany ary raisiko ny fanampy satria
mendika fiainana tsaratsara kokoa ny malagasy ary isika rehetra no hanatanteraka izany. Indramiko ny tenin'ny soratra masina ao amin'ny Romanina toko fahavalo andininy fa raika amby roapolo manao hoe: raha Andriamanitra no momba antsika dia iza no ahasakana antsika? Tsy misy ahasakana antsika toko lasoko vavy. Ny zava-misy anefa dia ity: raha ny fomba fisainany mpanao politika mantsy no hiantehirana dia tsy te hitoetsony amin'ny raharaham-pirenena ny tenany, fa noho ianao, noho ianareo, noho nyfatokisanao baka malagasy, ianareo namako rehetra no mbola mampizoro ahy eto androany, mijoro amin'ny firenena ary mijoro ho anareo. Hitako taratra tao anatin'ny fitsiziparitra izay nataoko ma, fa tena lalipaka tokoa ny fahatrana mianjaty amin'ny vahoaka malagasy, ary ilaina fanarenana ny firenena, fanarenana miainga any fotsiny, ary manana ny hevitry manokana mikasika an'izany fanarenana zany. Fanarenana hoya fa tsy fanorenana. Tsy atao ambony latabatra izany fanorenana izany, tsy atao eny an-dalambe fa amin'ny alalan'ny fitondrana vahaolana matipaiky, maharitra ary manara-penitra. Miainga eny anivon'ny kombina izany, ny tenako dia fantatrareo fa efa be ny tanàna. Fantatro ny fampandrosoana tokony hoentina sy ny fotodrafitrasa tokony ho apetraka isaky ny kommuna manerana ny Madagasikara. Tamin'izaho nitondra ny firenena dia ny fampizara aminareo a fa betsaka ny tsy natoky ny be ny tanàna tamin'izany fotoany izany, ka nilaza tamiko hoe: monsieur le président, esory ireo be ny tanànareo dia soloy PDS. Tsy nanaiky n'izany ny tenako, tsy nanaiky mihitsy, satria efa be ny tanàna zaho tsy akizany ny be ny tanàna fa anampy ny be ny tanàna. Ary indrindra tamin'ny fotoana fetezamity dia nampiakarina ny fanampiana nomena ny kommuna tsirairay avy. Alohany antsika hitantana eo dia hitanareo ny anaovako azy. Eto dia milaza fa vonona ny aray asa miaraka amin'ny ben'ny tanàna rehetra, ninina tokony misy azy. Ary eto dia misaotra ihany koa anareo ben'ny tanàna zay tonga marobe ianareo tonga avy any amin'ny faritra rehetrarehetra any manerana Madagasikara tonga eto mba manasa anareo ben'ny tanàna mba hitsangana sy asitsika orakoraka marobe a anareo ben'ny tanàna rehetrarehetra tonga eto tokolatoa. Nentanana avy lavitra izy ireo, zaho dia vonona ny aray asa miaraka amin'ny ben'ny tanàna, ary vonona ihany koa ny ampandroso amin'ny firenena. Tonga toko lasoko vavy, tonga eo amin'ny sampan-dalana tsy azo fidirana i Madagasikara. Noho izany dia manana safidy roa isika: na isika miandry dia miaina tsy mandray andraikitra dia manohy izao fanantrana lalina ianatsika izao. Na isika manova ny fitantanana sy manay andraikitra amin'ny loavy ekena satikea, tsy maintsy mijoro isika, tsy maintsy mifanometanana, ary tsy maintsy malaivanapa-kevitra koa
mitodika aminareo aho ianareo zoky ray aman-dreny ianareo tanora nalana vavy ianareo tsara sitrapo ianareo tanora manao antsoavo aminareo aho ianareo izay resy lahatra eny na dia ianareo tsy resy lahatra azy ianareo izay matoky ianareo izay vonona andrafitra no avy madagasikara raisy ny tanana ifanaitanana isika hiaraka fandroso any madagasikara koa hopiramparamy anala isika izao andronareo ary ianareo tokoko vonona ve ianareo e vonona ve ianareo e vonona ve madagasikara e ny faniriko mantsy dia ny amerenana ny famendrehany madagasikara sy ny malagasy ary averitsika iredareda ao am-potsika ny afo ny ampom-pirenena misy ao am-potsika tsirairay avy ny faniriko dia iverina atokony mpitondra ny malagasy ary ipetraka ny asy ny mafoam-pirenena ny fanomezana ndanja ny asam-panjakana ny fanajana ny teny nomena indrindraindrindra zany ny tokony averina eto madagasikara rehefa miteny ianao ny tokony hotaterahana koa manana finoana isika amin'ny hoavy ny madagasikara manana fijery lavitra isika andao ho raisitsika toy ny tany voavadika ny hoavy tany vonina iasana ka dia ho lasa tany amokatra ny madagasikara zany ny fanoriana tiatsika ho apetraka isika miaraka maso no andrafitra ny lalana itondranany fireneny ho any amin'ny hoavy mamihatra satria isika mibanjina ny rapitso rapitso izay manomboka andreo izay atombotsika androany tsy safidy izany reny tsy safidy fa ajity ajity na ny fampandrosoana tiatsika ajity ny fampandrosoana ho an'ny firenena ny vahoaka ny vahoaka no tompony fahefana ny vahoaka no manome azy ary ny vahoaka ihany koa no makazy ny vahoaka no izany no mamerina ny lakile ka ho averina ve ny lakile efa nitsirehako a ahoana hoe averina fa tsy averina e mitolona ho anytanindrazana dia fanolorantena ajity fa tsy voninahitra izao no ambeteniko ho an'ny zanako ola sy ny zanako vavy ilona tsy misy fandaratena lehibe indrindra noho ny famozatena anompo ny tanindrazana araky ny teny araky ny teny nysokatra masina hoe amkôretianina telo ambe folo hoe fanafitiavana no lehibe indrindra izatezany dia miainaka miainanay miainanay mianakavokely atsika ihany koa ny ampitaina ho aminareo nama fetra fa indrindra ho an'ny vahoaka malagasy koa raha tianareo dia mba fampizaraiko aminareo zany teny zany fampizaraintsika nareo reto av eo a misy calendrier homenanareo ao anatin'ny calendrier io a dia misy anyity teny misoratra masiny ity mba avakio io na dia ndre mandesaka herinandro fotsiny azy de
rehefa mbavakina reo dia mba tsaroa hoe any zany président anay. Zao a rehefaky miteny ny korintianina toko fahatelo ambin'ny folo. Ny fitiavana dia sady maro no malemy fanahy. Ny fitiavana dia tsy mialina, tsy manao fona, tsy mihebohebo, tsy manao tsy mendrika, tsy mitady no azy, tsy moratezitra, tsy manao amboto, tsy mifaly noho ny sy fahamarinana ataon'ny olona fa mifaly noho ny fahamarinana. Manaratsiny ny zava-drehetra, mihiny ny zava-drehetra, manatena ny zava-drehetra, mandefitra ny zava-drehetra. Fony mbola zaza aho dia miteny toy ny zaza, ny hevitra toy ny zaza, ny saina toy ny zaza, fa noho ny lehibe aho dia mialako ny fahazazana. Ary ankehitriny dia ireteroreto ny mitoetra, ny finoana, ny fanantenana, ny fitiavana, fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Iainanay zany, iaina, iaina fisarana, ary mba tiako koa mba iainanareo. Izany rehetra zany no natonga nitsangana ka andray andraikitra, tsy amin'ny alalan'ny kabary fotsiny ihany fa amin'ny alalan'ny vina IUM izay ivadika ho programa ary ataontsika vely rano. Fa zay rehetra lazaina dia hotanterahana. Matoky ny tanora, ny fahavononana, ny fahaizany ao, matoky ny fahendren'ireo ray aman-dreny, matoky ihany koa ny fahendren'ireo tompona raikitra isatsikajiny. Mila renina ny elanelana ara-tsosialy misy eto amintsika mba hisy fitsinjarana ara-drariny ny arena eto Madagasikara. Tsy maintsy asongadina ny vaholana azotsaina sy ampiarina. Ny resaka lehibe misy mantsy teto amin'ny firenena dia tsy nisy ny fisian'ny programa ny raisana izay nitondra amin'ny firenena tamin'ny vahoaka. Ny tsipisiny ny fanomanana matiky teo ampitondra rehetra ny fandiny. Izany ny antony mahatonga antsika mbola ao anatin'ny fanitrana lalina toy izao. Tsofoko aminareo fa tamin'ny taona sivy sy roa arivo dia ekeko fa tsy niomana ny hitondra firenena aho, fa ny tany ny fitiavakanidrazana, ny finiavana sy ny finoana. Fa na dia izany azy dia nanangana fitrafitra fanaro isika toy ny hôpitaly manara-penitra manerana ny nosy, ny tranomoro, ny kôlizioma, ny kianjany maky, ireo lapanytanana maro manerana ny nosy, ny tranobokon'olona, ny kianja manara-penitra sy ny maro sy voatanisy. Tsy niomana tamin'ny taona sisoany fa ankehitriny andrarajoelina tamin'ny 2009 tsy andrarajoelina 2018 tokony afaka voasedra ny ova ao, ny omana ao, ary indrindra vonona ao ankehitriny ity ao. Maro ny tanjona sy ny fepetra tiatsika apetraka eto amin'ny firenena. Maro ny programa anazy mbola holazaiko aminareo, fa zavatra vitsivitsy ihany no holazaiko androany. Ny voalohany dia zao, ngatsitrapon'Andriamanitra ka ho tonga ny fotoana dia zao ny fanapa-kevitra ho raisintsika voalohany.
mba nyaro ve ni budget ny Sénat ni vola lanina ao amin'ny Sénat na ny atenena no olona 25 milliards d'ariary isa-taona 25 milliards d'ariary afaka anaovana zavatra be dia be izany ka ny fanapa-kevitra voalohany raisintsika dia ho foana atsika ny Sénat ho foana atsika ny Sénat ny tombontsoan'olona visy dia ho ataontsika ho tombontsoan'ny vahoaka sy ny tanora malagasy zao matsy ny zavatra misy ho ataontsika inona ho ataontsika inona ny 25 milliard d'ariary ny 25 milliard d'ariary dia ho anaovantsika université spécialisée manerana fa manerana Madagasikara fanaoana hoe ianareo ny université zao ny zavatra misy 80 000 ny isan'ny bachelier isa-taona 80 000 mba fantatrareo hoe firy fotsiny no afaka miditra ny université 100 000 8 000 10 000 anarapabetsana dia makaiza zany 70 000 makaiza ireo tanoro reo inona natao ireo tanoro reo dia zay tapalerana le atovivavy za manana licence a monsieur le président ho izy dia mba tsy maintsy mivarotra trondro trondro ny asa sy zavatra afa eny mitazanakoe trondro ihany aloha fa zao makaiza zany ireo ampy ireo olona fitafiditra ny université maro ny mpianatra avy any afaritra mandany volabe ny ray aman-dreny zay vao mba afaka mianatra atỳan-Antananarivo mandany volabe dia zao ny atsika raha université ray efa vitako amin'ny plan ao avy ny fotoana ampisehoko anareo an'izany ny université anakiray a 4 milliards d'ariary université manara-penitra zany foananao zany ny Sénat université anakeny no vitatsika ao anatin'ny heritaona université anakeny natofoko $6 million zany ary asitsika université spécialisé ary anavatra tsika anavatra reo mpampiofana manokana avy any ivelany zay anamafy ny formation amin'ny tanora malagasy matsitsotsaina maresy ny kômôriana maresy ny afrikana maresy ny morisiana maresy ny veneramin sechem zany ny zavatra tiatsika atao eto amin'ity firenentsika zavatra vitsivitsy any milazaiko aminao anisan'izany mikasika ny tsy fanjipalemana izay mahakaikaika ny besiny maro ankehitriny anisan'izany koa ny kidinapinina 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 foanatsika ny kidinapinina tenanaroa za tsy teny be volana manjaroatra ny sasany fa foana fotsiny hoe atsy maintsy foana io ka ny fepeta ataotsika dia zao mba azonareo an-tsaina ve tamin'ny andro ny teteza miditsika tsy nisy fanampiny tsy nahavola avy any ivelana na vidy helikoptera tery hiadivana amin'ny asan-dahala za dia efa mitena fahapetaka aminareo ny fahana fa helikoptera folo fanavakeny nataotsika efa Madagasikara hiadivana amin'ny asan-dahala teo adivana amin'ny tsyfampitalena zany ny zavatra ataotsika sy apetatsika eto misy mipepetra maro afaka raisina sy tokony ho atao mikasika ny angovo za dia lazanareo fa tena varina nandeha tany miteky any Madagasikara betsaka ny olona ny tokantrano
tsy misy rehetra zany jiro zany tsy misy za tena navy tamin'ny soa tsisy rano fa dia soa no androny zany naraka menaky tany hitany daholo zany dia rariny velo raha amin'izao taona valambevolosikoany izao dia dimy ambe folo isanjato fotsifony ny malagasy mahazo herinaraky 2018 valamy dimapolo taona tsika anao nyverina nyfahaleovantena valamy dimapolo taona tao anatin'izay valamy dimapolo taona zay 400 megawatt ny fampikarana herinaratra mamatsiny herinaratra eto Madagasikara ny fanahymeko atsika efa taona dimy taona no ny asa niaritsa tamin'ny mpanokatra herinaratra fatadaza manerantany ny fanambomeko atsika ary olazaiko aminareo eto androany omeko ny atsipriany amin'ny manaraka fa ny zavatra natao tao anatin'izay valamy dimapolo taona zay dia ho tanterahantsika ao anatin'ny dimy taona ka ho avy hoeny ny fampikarana herinaratra efa Madagasikara zany fanambo apetrazy tsy vitan'izany fa ho ataontsika miena ny vidiny herinaratra zany zavatra tsisikoa midina midina miany zalahy miakatra miakatra fa la tsika midina midina zay ny zavatra ataontsika midina ny vidiny herinaratra ny anama tsy zavatra mahakasika ny vahoaka tsy zavatra mahakasika ny be simara dia mahakasika ary mivaly ataontsika koa io e alefakosikelike io mbola betsaka mafy ny zavatraola zay mikasika ny tanora dia nilaza taminareo atao hoe fantatro ny olana sedrany tanora eo amin'ny fangonana azy eo amin'ny tsy fananana azy ny fijaliany vehivavy ka za dia efa vitako ihany koa nitevitra azy fa anokatra sy anome fon manokana ho an'ny tanora ahafahana manorona asa manerana ny faritra sy manerana ny Madagasikara anampy tanora mila tanora mila tanora mitovy heritreritra aminao i Madagasikara mila tanora manana viny i Madagasikara mila tanora tia tandrazana i Madagasikara marina sa tsy marina hoianareo hoe marina sa tsy marina e betsaka andavana tsikolazaina betsaka mifepetra tokony ho atao fa anisan'ny fepetra misy pepetra vitsivitsy ireto mba ho tanysako aminareo apetratsika ny fanamby fa efa vonony ny vola amatsina ny tetikasa anatsarana ny fiainany vahoaka ny fametrahana pepetra amin'ny fambolena amin'ny velaratany goavana hitondrana amin'ny fafitratena ara-tsakafo ny famerenana ny tany tangalana ho ataontsika izany ny fampirisiana mankany amin'ny fitsarana tsy mitaniva satria nijaly ny olona ankehitriny enao manana ny raviny indray no nijadra ankehitriny enao tompontany indray no enjehana ankehitriny rehaky dony reny misy olona ohatra zay taniosya dia nyolona tampy folonao zao ny olanao zay izy misolo président rehefa tonga ny data dia angalazany ny ombonay hitanay ny ombonay avy eo hoe ariny fivarotanonky dia miantso ny tamy fitarinana zay reo ny ombonay reo ny numéro inona zavatra mitranga ho ianareo le olona tompony ombondray no migiatra zany ny tsirany zany ny filareniny zany ny mila fanapa-kevitra eritra zaho aloha dia mazana aminareo fa tsitsitsya tsitsitsya mazana aminareo anzany ho ataotsika ny fanatsarana ny fampanjakana rehetra satria mipiasa mpanjakana dia mpiasa mbahoaka fa ianao makany amin'ny rao mpanjakana ndray ankehitriny no vokitakita zany sikiny zany ho ampiritsika amin'nyolondoro zany ny fanamafisana ny fiarovana ny olona sy ny fananana ny fiarovana ny fananatana mba tsy hobodinin'ny olona ny tana ny fiarovana ireo tena marofo
famitana fandidana povo io amlasy fasalamana manana programa fa o abuton da sekwanzana nitijerena irapia kenara fampianara manena na Madagasikara fiarovana tutukiena fara sugadina ireo mpanao fanatanjahantena ny fanomolavolana ireo mpanao asatanana mba ho tena ho matianana ny fanaovana ny fizahatana mba ho sehatra ny fampandrosoana ara ekônômika izany zavatra rehetrarehetra zany no ho ataontsika sy ho ajaontsika eto amin'ny firenena fa mbola ho avy ny fotoana ilazako amin'ny tsipiriany sy anilabilaratra zany aminareo ny tanytsika masy dia toka ny ampandroso any Madagasikara ao anatin'ny fotoana fohy raha tsy mandraindraindraikitra matsy isika dia iza no andrasantsika anao izany raha tsy mitondra vaaolana isika dia iza no anao izany ny fitiavatanyrazana dia ny fitsinjovana ny vahoaka sy ny firenena toroklasy tompovavy misaotra anareo rehetra amin'ny fatokisanareo any Madagasikara misaotra anareo rehetra amin'ny fatokisanareo napetrakareo amiko sy ny mbola ho apetrakareo sapa ny fanenonareo izany amin'ny alalan'ny fitiavana safaka fa manana fitiavana ianareo tamin'ny tsisiparitra nataoko dia maro taminareo no nanao titongotra lavitra nandritra ny ora maro taony ny ampitarakana taony namakivaky loasa fa nanamarikana manokana ilay renim-pianakaviana varipolo taona nandaty tanimbary te hifankahita tamiko sy hifanatrytavako ary nyteny tamiko izy hoe président tsofokrano ianao zay nyteny eo rainy mandreny tompokilasy tompovavy ry malagasy namana rehaka ny antsonareo toa ny tompokapoanga mirevina ao anatiko ka mandona ny foko voaraiko hitsodranonareo avy aminareo ray aman-dreny rehetra ary mitsodrano zava-mahery koa itsy aho manoloana anareo androany efanatanareo afaiketrako vahoakana ho any Madagasikara itoa vahoakana ho any fireneny amerina fanantenana fa tsy tonga ny fahantrana mba firenendray ny fitiavana